Tonga amin'ny fotoana fanomezana indray tsika amin'ny fanarahana antifandarana doria ty ko dia faly mitsidika ny tokantranontsika tsirairay avy any. Doria maro ny heviny fa eto ilay doria anarana andramina androna amin'ny fandarana fotsiny ary alavaina amin'ilay hoe dominy rehetra iainam-pitiavana. Fahendrena no ezana ifampizarana mba ho tozany atao hoe fiarahamonim-pahendrena. Eniny taona sy 8 volana zay no nanarahantsika an'ity fandarana doria ty. Zay rehetra vita dia tahirizitsika ao amin'ny YouTube ary ny adresiny dia fanabeazana doria Imanovo Jery. Isaorantsika Andriamanitra ny amin'izay, indrindra amin'ny fanomezan'ny tompon'androm-pahavelomana ahafahantsika mizara ny sosiny tsara araka ny teny filamatra amin'ny fandarana no hoe rehefa soa rehefa tsara dia zareo amin'ny zanaka mampara, atombohy, aoreno, atsarao, azamiato, na dia kely aza vitanao dia anjary tsangam-bato. Isaorantsika ihany koa ny onjam-peo M3 FM ahafahantsika misitraka an'izany fandarana izany. Amin'ny lafiny teknika izay mikirakira ny latabatra maro bokotra mampita amin'ny feo mivandra-tanàna tokantranontsika tsirairay avy any dia namana anjaka mavita azy. Manolotra anareo mifandarana kosa dia iavanareo Imanovo Jery. Tsy alantsika amin'ny fomba mifandarana izay hita fa na tsara. Ialoavintsika n'ilay zanam-pandarana teny maiva leroa, ilay teny maiva leroa koa misy teny fanevany. Anareo pondonomby malandy, io anareo mpanaraka an'ity fandarana ty zany. Marambitsy miranga, tany terahany ty zanam-pandarana ty, ambarao ny hitanareo. Zay matory vokono, ndao tsika ampionjo, fa zaka atao tsy enara. Ny mibana amin'ny zanam-pandarana dia fakasitrahana an'ilay fandarana. Fa mba ho fakasitrahako anareo zay nandefa SMS taty amiko, dia ho tononoko anareo sy ny toerana misy anareo. Mandimby raza, io longo maventy amin'ny université ao. Dominika, tianay io amin'ny complexe sportive ao. Naouda B de Bismasoa io Ambondronany. Ndraza Ankoakala district Mitsinjo manaraka tsy tapaka ao izy. Papantina secteur Bemanary commune Bemarivo district ny Marovoay. Zamansila Fokotany Beantsiva commune Katsepy district Mitsinjo Godo mazava adresse Zamansila 1. Zay indray zany ianareo nandefa SMS taty amiko. Fa na tsy nandefa ary ianareo fa manaraka an'ity fandarana ty dia isaorako ihany koa. Fanamariana amin'ny voalohany volana Jona taona 2024 zao feno 7 taona ty fandarantsika ty. Vina dia te hankalaza azy io izahay. Fa raha misy tolo-kevitra avy any aminareo dia raisinay tanandroa. Satria tamin'ny fankalazana amin'ny faha 5 taona dia hevitra isamireriny natao. Fa everiko fa efa mba mifamatotra antsika zao dia manantena hevitra avy any aminareo izahay. Mameno ny zanam-pandarana koa ny teny fankahirezana. Ny teny fankahirezana ho zaraiko aminareo dia izao. Amin'ny fiainana azadiny fa androany isika no ambony tany, fa indray andro any isika tsy maintsy ambany tany. Feny dia zao. Ny hafarantsika dia ho vovoka. Koa dia mbola afaka mahavita dia mamitra tantara tsara amin'ity fiainana ty olovan'ny taranaka faramandimby. Na ianao irery aza ny mahalala an'izany dia lazao ny manodidina anao fa marina zany. Satria amin'ny fiainana indraindray tsy natao ho fantatra ny saina ny zavatra rehetra, fa natao ekena ho fakasitrahana an'ilay nahary ka mba mifampilaza. Zay indray zany ny teny fankahirezana hoentiko anareo. Fa mba tsy hamonamonainantsika mialohany hamerenantsika an'ilay loha hevitra narahantsika farany teo 032 44 759 83 034 84 759 82 034 84 759 82. Ireo ny larana ifandraisantsika raha tahiny ka misy tsy mifanandrify amin'izay any aminao ny voalazako eto ary ialako tsiny mialoha satria tsy ianao ny teneniko fa loha hevitra no entiko dia velabelariko no heveriko fa mahasoa antsika mianakavy. Mba hitoetra dia izana averinay fo ilay loha hevitra narahantsika farany teo dia ny hoe fahalalana sy ny fomba ary natambatra amin'ny fanambaran-teny malagasy ka lasa hoe fahalalam-pomba. Rehefa nitambatra ho fahalalam-pomba, ny hena nanomboka teo ny lanjany, ny hena nanomboka teo ny asiny, ny hena nanomboka teo
ny fanajana ny fahalalam-pomba teo amin'ny fiarahamonina malagasy. Fahalalam-pomba dia fahatra na fototra ijoron'ny fihavanana, satria ny fihavanana amin'ny malagasy raha natsangany tsy natao ho miserana na ho vetivety, fa tena niezana ho tsara ary mafy, tena nanaparany mety tamin'ny fiainany mihitsy. Ka ny fomba malagasy no hoany vato nandrafetany an'izany, dia ny firaisan-kina no voadi-paharetana ho antsika malagasy. Fahalalana sy ny fomba tonga fahalalam-pomba. Anisan'ny tandroko amatsofona tamin'ny Taolo razantsika ny fahalalam-pomba. Zany hoe vao nisy ny malagasy dia nisy ihany koa ny fahalalam-pomba. Indrisy ankehitriny fa tonga amin'ilay kilalaon'ny ankizy fahiny. Ilay fahalalam-pomba ankehitriny amin'ilay hoe nakaiza ny tateloko teto, dia anjarantsika rehetra ny mamaly. Lany vitsika ve? Sa namoy fo? Sa sanatria nodimandry? Lasa tahaka ny lohasola ny fahalalam-pomba ankehitriny. Maniry tsy hitambady aman-janaka, mihitsana tsy hitam-bahoaka. Nakaiza ny tateloko teto. Fahalalana sy ny fomba natambatra ho fahalalam-pomba. Amin'ny firenena tandrefana, ny fahalalam-pomba dia ataondry zareo hoe voninkazo ny fiarahamonina. Rehefa mety ho firenena dia samy manana ny fomba ny amin'io fahalalam-pomba io. Na izany aza, iray ihany ny ainga fototry ny fahalalam-pomba, fa ny fanehoana azy no samy hafa eo amin'ny samy firenena. Inona raha ny votoatin'ny fahalalam-pomba? Votoatin'ny fahalalam-pomba ino tsy inona fa ny fifanajana, ny fitandrovana amin'ny voninahitry ny namany, ary ampirindra ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina, ahatsara ny fiarahamonina amin'ny ankohona, na amin'ny fianakaviana, amin'ny fikambanana, amin'ny mpiray asa, mpiray tanindrazana indrindraindrindra. Indrisy fa ireo rehetra ireo dia lasa gisa mainty ankehitriny. Inona moa ny gisa mainty? Rehefa anao mahita gisa amin'izao fotsy jiaby, ny mainty zay sarotra ohatran'izay le fahalalam-pomba. Feny dia zao, raha atao bango tokana amin'ny fahalalam-pomba dia atsaram-panahy zay miteraka hamamiana amin'ny fiarahamonina. Fototry ny fahalalam-pomba dia fanaovana ny rariny sy ny hitsiny, ary fifanajana sy ny fikajiana ny fitiavanamana. Ny fitsipika-rana amin'izy io tsotra be, ataovy amin'olona zay tianao atao aminao, ary aza atao amin'olona zay tsy tiana atao aminao. Fa milamina amin'ny fiainana. Tamin'izay moa zany tanisa hoe reto misy fampitahana vitsivitsy ny taloha sy ny ankehitriny amin'ity fahalalam-pomba ty. Fa iny natao fady mihitsy ny mipetraka ambony raha sendra misy zokina ray aman-dreny mipetraka ambany. Fa ny tanina dia eo zao. Tonga ho azy ve ny fahalalana an'izany, sa tokony hisy anoro tahaka an'izao ataontsika zao? Anjarantsika rehetra mamaly azy. Nanomboka teo no nahavery asina ny zokiolona sy ny ray aman-dreny. Fiarahamonina fahiny mbola nahevitra ny fizokiana sy ny ray aman-dreny. Fa fiarahamonina amin'izao, mankahala sy manosika ny antitra mihitsy. Na samy diso ara ny tanora sy ny antitra, tamin'izay ny lazako azy. Ny tanora mbola misy manome rariny, manome fitserana, ny hoe izy anie mbola tanora, amafisindreo mihitsy, il est encore jeune. Fa ny antitra, io tonga dia antimola maty. Feny, tena ala amin'ny fiarahamonina amin'izao ny antitra. Io le rabirabiny amin'ilay hoe soara, nefa izany tsy maniry ho soara. Raha lavaina manko io soara io, aminay mpandinika ara-piarahamonina zany, sokajiny olona iriny rehetra, izany tsy maniry. Fa zao, vingavingana aloha, satria mbola tsy eo ianao. Zafady, very niaraka tamin'izay ny fahalalam-pomba, zay natambatra fahalalana sy ny fomba zay natambatra ho fahalalam-pomba. Very niaraka tamin'izay ny tantara, tsy ambarany baka, ndra izy tsy ajainao, izy vingavinganao, tsy afaosany. Tsy mitohy intsony ny fahalalana sy ny fomba. Amin'izao, maro ny olona mamonjy fahoriana amin'ireny fahafatesana reny, manao lamba mena midiretra be. Zay tena fady ary tsy fanao, satria loko milaza hafaliana tamin'ny Taolo razantsika zany. Dia fanontaniana ny hoe, fanahinina ve sa tsy fahalalana? Iza ny tokony hampafantatra an'izany? Fahalalana sy ny fomba natambatra ho fahalalam-pomba.
tamin'ny taolo razantsika tsy fanao ary natao fady zany tsy miara misakafo amin'ny ray aman-dreny zany am'izao anie ny ray aman-dreny mihitsy ny tsy eo amin'ny fotoam-pisakafoanana izy arana mihetsika tsiny fendy zao maro amintsika ray aman-dreny no miandro fahagagana amin'ny fanabeazana ny taranaka faramandimby sanatria mivava te hanao vorondolo te hitera boromanga ny maro satria na ratsy ara izy anteneny fa ho tsara ny taranany tsy mety eny ampivoriana raha sendra tsy ampy ny toerana tsy maintsy ny zoky olona na ny ray aman-dreny na ny vehivavy ny tokony omena toerana fa am'izao zay tonga aloha ihany manjaka zay ny tena filamatra na zanaka io na zandry io efa notaninany hoe tsy fahalalana ve sa manan-tsaina ihany fa tsy mahavoahevitra endry ihany fa tsy mahavoadinika ka ilaina fanorona reny tanora reny satria mitsambika mikipy ny ankamaroany ilaina ny fanorona ny olon-rehetra nizaniza mba halalan'ilay lalàna ny fahalalam-pomba manoloana ny fandrosoana fa ny mahagaga sy mahatalanjona any am'izao ny fomba mandamody io ambaratsy atoro tonga de ay fa ny fomba amampitondran-tena tsara fahalalam-pomba de tonga amin'ilay fomba fiteny manao hoe jamba mitanin'andro ny akamaroantsika malagasy ankehitriny amin'ny fahalalam-pomba ka maizina pototry ny mazava rehefa io fahalalam-pomba io no asia teny misy olona any anatin'ireny fiara raitra ireny io moa le antsoina hoe 4x4 midy vitre ao anatin'ny fitaratra mainty zay moa tena lamody am'izao nefa manaroditra akondran-dalambe ka tsy siky zao ve zany tonga amin'ilay fomba fiteny hoe banga manao solonify ka manao zay afaka enatra ampimehezana fotsiny nefa latsa-dranomaso eo ampihinanana ampanataterahana an'ireny fahalalam-pomba reny fendy zao satro voninahitra ny volo fotsy mihoatra ny voninahitry ny asa fa mba tandrovo ihany adiditsika rehetra ny manandratra amin'ny fahalalam-pomba malagasy fototry ny fahalalam-pomba ny fifanajana zany hoe misy tsofoka ifanaovana zany fa tsy mandeha ila eny hatramin'ireny malahelo sy mahantra reny ara mendrika ny hoajaina koa ndeha ataontsika malagasy tahaka ny lamba ny fanarenana ny fahalalam-pomba malagasy zany hoe raha mandeha isika hitafitsika ny fahalalam-pomba raha mandry tsika irakofatsika amin'ny fahalalam-pomba raha sanatrika tezitra tsika de ny fahalalam-pomba no mipololotra ao ambava ao ary raha toka mba faly isika de ny fahalalam-pomba no mandrakotra amin'ny fihetsiky ny hafalitsika rehetra zany hoe tsy misaraka amintsika ny fahalalam-pomba naizanaiza misy atsika zay ny fomba entina manarina azy ataontsika tahaka ny osovavy maniry somotra zany ny lova tamin'ny ray tsy avela ary ny soa tamin'ireny tsy afoy zany ny fiteny razantsika fa andosirantsika ny manao ny kalomoana amin'ity fahalalam-pomba ty zany hoe any am-pony mametsovetso ny tiana olazaina mahita ny tsy mety izy tsy miteny fa any am-pony kory koa raka tsy mahavoa tsy manandratra tam'izay moa nanao tantara kely maneho fitiavana maneho fanajana maneho fahalalam-pomba ary tena tsara kanalesona ray mpianakaviana ray te amalifaly amin'ny fianakaviana nitondra azy ireo mba hijery fampisehoana fa rehefa tonga amin'ny fitoerana fividianana karatra teo le ray mpianakaviana vo nanontany ny vidiny zanany 5 izy mivady 7 ohatrin'ny ka ile de niteny le mpivarotra naka poketra izy jereny le vola atao tsy ampy sanganiana izy amerina alahelo amin'le zanaka na ndesina hitondra hafaliana ve olona tao aoriana no niteny taminy ramose latsaka volanao tsy le volany ramose tsy ampy volany latsaka fa volany no nalatsany mba entiny anampiny an'le ramose satria fantany fasahirana tam'izay de sadaikatra le nandray satria fantany fa tsy volany tena volanao io ramose satria za mihitsy ny nahita ny nahalatsahany teo ampy ny fividianana karatra fisaorana tsy manapataperana ny teo de naveriko tamin'ny fiarahamonina misy ankehitriny hoe ram'zao ny nisy an'izany ela ianao tamin'ny mpividianana karatra teo misangodina tsy maintsy nisy olo mivola bako anao tsy simony ianao volanako anao tsy simony ty misy simony ameko nanao jereo elanelany fahendrena tam'izany sy ny am'izao karaha sanatria mivavana diny lela misy aminao zay
tsara ka tahaka ilay tantaran'izy teo iny. Vato no manakana antsika malagasy sasatsasany tsy afantatra ny fahalalam-pomba io. Inona ilay karazam-bato manakana io? Tamin'izay moa resahako ny vato, tsy le vato manohina manala ny onao ka tonga anao lavo, vato zany hoe misakana amin'ny fiainanao tsy afantatra amin'ny fahalalam-pomba. De raha soratana vato de hoe VATO. V voalohany voninahitra, A avonavona, T tahotra, O ozona. Zany hoe ny olona rehefa be voninahitra indraindray manadino ny fahalalam-pomba. Ny olona rehefa be avonavona tsy mandala an'izany atao hoe fiarahamonina. Ny olona rehefa be tahotra tsy samy lazany tsy mety eo anivon'ny fiarahamonina tahaka an'izao ifanaovantsika zao. Fa manao kalomoana araka an'le voalaza teo. Rehefa feno amin'izay de tonga amin'le ozona de mahatonga azy tsy tafarina intsony sanatria ny vavana diny lela tsisy any amintsika. Soa manatsara ny fifankatiavana amin'ny fiainana avako abe. Ka tsara nanan'olombelona rehetra ambony tany ny maneho fifankatiavana. Satria ny fitia mifamaly amin'ny fiainana no mahatsara fihavanana. Mety misy alapana amintsika iteny hoe nanozona ma taolo razantsika reny ro nanjary ny ova ratsika raha ty fiainantsika. Joya, tsy nanozona, tsy nanozona ny taolo razantsika ninona natao. Fa saingy masina ny sata sy ny fomba zay navelany zay vao hitsakitsaka atsika. Ka natonga atsika toy izao. Ianao, zao, izy, ianareo, isika, atsika jiaby zay nanadinina naja ny fomba zay navelany de natonga atsika tahaka an'izao aby. Satria isika am'izao ne zany lasa malagasy be fivoarana zay reboka tamin'ny fankatahaka amin'ny fomba amin'ny firenen-kafa, manao fomba ny akoho, manakory man fomba ny akoho, ny hita ehezina ny tsy hita karoina. Amin'ny manam-panahy aleo maty toy izay menatr'olona. Ny fiarahamonina amin'izao de mamolavola toe-tsaina liam-bola makarena. Zany ny tena votoatin'ny fiarahamonina amin'izao. Zay tena mandemby ny toe-tsaina miatrika tontolo imbona amin'ny fiainan'ny malagasy. Misy mahateny mihitsy ny hoe tamitrengo teo zany, nya de vola foana e. Io no mahavelo vola. Tena ilaina fanarenana. Tena ilaina fandiniana isika malagasy ny amin'ny tranga io. Satria io toe-tsaina amin'ny lafikarena io ny tena mampisara-bazana antsika malagasy io ane. Ka tena ilaina fiaraha-mientany rehetra mihitsy ady atao aminazy io. Ndea ho teretsika mafy ny atodohan'ireo te-hanambe mihoatra ny tokony ho izy amin'ity fiainana ty. Ireo mampiasa fisolokina, ireo mampiasa tsolotra, ireo mampiasa halatra amin'ny endriny maro isan-karazany. Tsy ireo olona tia karokaroka mba hivoarana amin'ny fiainana no kianina eto sanatria na ireo mikarakara ampahamarinana no tena hoe pepona sanatria fa ireo tena fahavalon'ny fiainam-bahoaka zay manambotry ny piraitany razana no ny asa ratsy atao amin'ny fitadiavana. Zay ny asiana iresaka eto. Amin'ny manam-panahy aleo maty toy izay menatr'olona. Mbola maro amin'izao ny manao ariary zato ampandrina amin'ny fiainana. Tsy nahay namory zay nitadiavana mba ho tonga elatra nefa te hanidina. Tsy nitsemboka hitady zay atokona nefa te ho voky. Maro zany amin'ny fiainana any. Tsy afa miaina amin'izay ampelatanany fa lany andro amin'ny fanaovan-dratsy amin'ity fiaina mandalo ty, amin'ny fanatanterahana ny asa ratsy, amin'ny fanaovan-keloko. Maro zany. Fa ny fanaon'ny olombelona amin'ny fanaovana toetra nkary no tena manimba ny piraitany razana, ny fiarahamonina.
fa ny fanabiazana ny saina mampanahy iaina marina amin'ny hetsiny amin'ny rariny no tena anarina ny fiarahamonina malagasy. Fa raha mbola misy ny tena tia hoe anakay moany to io fa very vonina ezaka mikely aina amelona ny tenany sy ny akonany zany ny zava-dehibe ary mahay mijery manodidina amin'ny maso mandala ny rariny sy ny hetsiny ary ny marina tsy manabotry ny resy amin'ny fiainana nefa ny maro manabotry ny resy amin'ity fiainana ty tsy variana manenjika ny tafita amin'ny fiainana fa mionina amin'ny anjara rehefa hafanenina tamin'ny ezaka zay natao tamin'ny fampivoarana amin'ny farim-piainana zany ny tena fahendrena mitory fahaizana amin'ny fehtena tsy fahaizana mametraka ny sitrapo adala amin'ity fiainana ty. Maro any ny sitrapo manadala olona fa maro amin'ity fiainana ty no manisy siramamy amin'ny tantely manakory moa manisy siramamy amin'ny tantely olo tsy mety afa-po baka izy fa misy ao mbola siny to mitady mamy ambony mamy. Samy manana ny sainy ny olona tsirairay fa misy amin'izy ireny tena miendrika hitondrana fiainana. Tsy toy ny ankehitriny ny fahalalana nentin'ny Taolo razantsika fahiny. Samy miara-manaiky an'izany atsika rehetra. Samy mikatsaka fisondrotana amin'ny fiainana na ny ankehitriny na ny fahiny satria tena kendrim-piainan'olombelona velona ambony ty tany ty ny fisondrotana amin'ny fiainana fa ny rafitra napetrany dia ny hoe aleo joko miasolanga satria mafy taminy zany ikorosofahana tsy atana aja mamboninahitra ka andrarak'ilombian-do tena ratsy tamin'ny Taolo razantsika zany araka n'ilay fomba fiteny manao hoe rehefa misondrotra ho rahona nahoana ny hidina ho zavona vidika aja vidim-boninahitra tsy vidina amin'ny vola mankarena fa vidina amin'ny fahendrena avako abe amin'ny manam-panahy aleo maty toy izay menatr'olona. Inona moa ny henatra amin'ny fiainana? Io le mampiavaka ntsika olombelona amin'ny bibiny satria rehefa sanatria mivava anao tsisy henatra anao fa biby olo bako amin'izay rehetra tao dia mihevera tena fa rehefa anao tsy manana kenatra anao fa biby olo avako e. Henatra no atsiarovana ny tena maha olona. Aleo maty toy izay menatr'olona. Aleo ny aina no afoy toy izay ny aja, ny asina, ny zo, ny fanahy maha olona no araraka amin'ny tany. Matoa menatra dia satria ny hetry tsy nahatandro voninahitra, tsy mahajoro amin'ny marina. Amin'izao vaninandro iainantsika zao tsy mifanohitra amin'izany ve ny trangam-piarahamonina misy? Sy mihitsika mijery ireharehana ny fanaovana ny tsy mety, ny ratsy nefa tsy maty nefa na manota aza jerem-potsiny tahaka ny tanina lavona. Izany no ifaninanana amin'ny fiarahamonina misy zao. Gaga ve enao? Gaga ve isika raha miaratsy ny fiarahamonina ankehitriny? Dia samy mametsovetso amin'ny fahatsaram-piainana satria raha jerem-potsiny ny zavatra tahaka an'io eo atsika ndraisina tsy misy mandray andraikitra. Amparatoka zany zao tsy mahita tory ny maro am'izao. Tsisy amparatoka mahita tory zany tsony amin'ny ny akamaroantsika malagasy amin'ny fanaovan-dratsy reny ny antsoina hoe biby olona manimba nyity fiarahamonina malagasy ty. Tamin'ny Taolo razantsika mamy ny aina, lay tokana ny aina, entina ilazana fatahorana amin'ny fahafatesana zany nefa naleo ny maty toy izay menatr'olona satria no hevery ny zavatra ambony sarobidy lavitra noho ny aina ny voninahitra amin'ny maha olombelona, ny fanahy maha olona fa tsy ny volanao, tsy ny herinao tsy ny tanjakao, tsy ny tarenao, tsy ny bikanao, tsy ny maha olonanao fa ny fanahinao, ny toetranao entinao miaina. Ny tsirairay dia tokony hametra-panontaniana amin'ny tenany hoe miara-mametraka atsika. Marina ve za? Mahitsy ve ny lalam-piainako? Tsy menatra ny tenako ve za? Samy mametraka an'izay. Anao mitandregninaka io samitsika mametraka fanontaniana amin'izay. Marina ve za? Mahitsy ve ny lalam-piainako? Tsy menatra ny tenako ve za?
am'izay dia tonga fiainana ilay heritsaina mendrika hitondrana fiainana araka an'ilay lohahevitra antsika zao hoe amin'ny manam-panahy aleo maty toy izay menatr'olona amin'ny fiainana na basy na tafondro na zava-maranitra tsy maharo ny tany sy ny firenena izay tsy manana fahamarinana sy fahendrena ary indrindra amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Maro l'eglizy bako fa miaratsy tovy azafady mihay maro l'eglizy isaka quartier jiaby isaka olo misoloky namany sababu jiaby miboaka dikan'izany tsy hainantsika le izy fa tenentsika amin'ny fiainana ny fisainana no mety mampiova fiainana rehefa fiaino ny fisainana de mety miova amin'ny fiainana fa nao koa ka nomaly ndesinao niany ndraiky niany amaray onio koa odo anao tavela eo bako ary ny vavaka ny tena manova zavatra azadino ireo voalaza ireo fa rehefa sendra ny sarotra anao am'izay atao ny fisainana no mety mampiova fiainana ary ny vavaka no manova zavatra fa io ataovy amin'ny ankitiny malao atao misy olo miala amin'leglizy misy nanazy mitsaka lala eo toy saika voadonany tôbily opa io anaty sijery anaveryjery parce que adinony kam raha iny amin'ny seconde minute izy miboaka tamin'ny pala nisy azy tao ka tiako tenenina iaino le zavatra atao zay raha ntatatata manao kabariny doria ty eto maniry ambadiky ny amaray efa finoko tsy antanana fa natenana fa iatsara tsika za le raha mandeha amin'ny lala ravoravony enty na olo haiko na olo tsy haiko mifanao korialy za mivola komansy ho tsara fiarahamonina malagasy mianara mizatra manitsy tena amin'ny fiainana io manko ny tena sarotra am'izao lerany ianao mivola olo raiky za mahita alohan'izany de aty zao zao mangalangalatsiko amin'ny ranomasy any koa za mahita olo manaonao raha reny za mivola avorokanao amin'ny asanao telefoninao io safika izy manao asanazy iny telefony tsy miala volany asanakay mbola tsy maro ane hay matoa za mikitiky telefony io za dala aiko ane zaka teneninao zany ama zananena fa za mivola mianara mizara manitsy tena amin'ny fiainana mba ahafahana miazona niaja mamboninahitra ny tenanao satria aleo maty toy izay menatr'olona am'izay dia fitaratra amin'ny fiarahamonina ianao le manao an'izay dia am'izay ianao lay vatona sonotry ny tany ao anatin'ny vahoaka dia am'izay ianao lay vatona sonotry ny tany amin'ny ray aman-dreny am'izay ianao de ilay vatona sonotry ny tany amin'ny raha lasy ny anabavy am'izay ianao de vatona sonotry ny tany amin'ny taranaka faramandimby ka mba hiasa anao zay manandrify anonitra sy ampisonitra an'ity firenena malagasy tsika ty amin'ny manam-panahy aleo maty toy izay menatr'olona niezaka tsy namaly ato amin'ny trengo satria hitako hoe lavitra ny kitay ny afo eto zany raha ohatra ka misy ny anitsinao misy ny tsy anekenao mbola isy fotoana eo anatsika le antoko ny vory nandinika aniny resaka vola sy arena teo iny ifampiresaka atsika fa aza tezitra tsy anao ny teneniko fa ny everiko fa tsy vitsy any amin'ny fiarahamonina any misy an'izay tranga zay de nizahako nentina teto amin'ny fandaharana eto aho zany de manome secret atsika reny loha hevitra hoetiko reny de voiziko tany anatin'ny fiarahamonina zay nisy an'izay ady hevitra zay de nivelabelariko eto anatin'ny fandaharana doria amin'ny eritreretiko fa mamety sy mahatsara azy fa sanatry ny vava na diny lela tsy miteny olona eto tsy teny anaran'olona mihitsy zay mba ny ranona sy ranona ny resaka de ranona ny teny tsy zay le izy ny tanjona de ny hoe ahoana ny ahitantsika fiarahamonim-pahendrena ahoana ny ahatsarany fiainantsika zay ny tena zava-dehibe fa raha itsika ny
ifanasa vangy, ifanala baraka, tsy mitondra fahatsarana reny. Araka ny teniko teo hoe ianao zany dia mezao fitaratra hitarafa amin'ny fiarahamonina anao. Tsara ny zany fa tsy hoe ny fanehoanao ny herinao, ny fanehoanao ny fahafahanao, ny fanehoanao ny voninahitrao ny zava-dehibe. Maneho fitaratra amin'ny fahatsaram-pitondran-tena hitarafa amin'ny fiarahamonina aminao mba hahatsara ny taranaka faramandimby. Araka ny teny filamatra manao hoe rehefa soa rehefa tsara dia zareo amin'ny zanaka mampara, atombo iaoreno atsarao aza miato, na kely na be vitanao dia anjary tsangam-bato. Boribory ny amin'ny valo tapitra amin'ny fotoanantsika. Mbola mamerina fialan-tsiny ihany raha ohatra ka tohiny anao tamin'ny fomba nentiko ny teny azy teo. Tsy ianao ny teneniko fa te hanana ny tsara dia manambara. Amin'ny herinan'io toy izay indray miezaka mitondra loha hevitra vaovao. Makasitraka indrindra tompoko.